Za zany zareo zany de mba miezaka mahazo an ny zavatra tiana ambaran'ireny fandihizana amin'ny tiktok ireny satria ny vehivavy no tena sahirana mafy amle le tiktok a, misy tena efa vehivavy lehibe isan'andro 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 izy eo mandeha amin'ny tiktok eo, inona moa filazan'zareo an'le fatifatina choregraphie ty trend moa? De dinihiko le izy hoe inona zany le le zavatra tiana aseho amle satria le zavatra ataony anakiray ihany ny averiny anakiray ary le hira amin'io de hira le manengany be daholo reny hiran'i ry Mopcan ry iza moa Rimka iza i Lidio tsy haiko izy izy daholo reny fatifatina artiste reny fa de dinihiko zany hoe ohatra zao ohatra hoe manao an'izao ah misy an'izany atao an'izao tsy haiko ohatra zao le eto amin'ny vava eto ny le le tanana inona ny dikan'io de avy eo amizay miala amizay le manao an'izao manao an'izao inona zany le le tiana aseho satria ny chorégraphie araka ny fahafantarana azy de expression corporelle misy zavatra expression zany e misy teny avoaka amin'izy ka tsy haiko inona indray manao an'izay Mba hazavao ihany reto fa tena sahirana any le ze le le mpandinika de avy eo koa misy an'le manao an'izao ndray manao an'izao ny anakiray a manao an'izao a manao an'izao de avy eo amizay a de misy fihodinana tampoka le fihodinana koa moa zany tena olona tsy nianatra danse mihitsy fa ijerena any koa zao raha mbola mahay mihodina ny olona efa any de manao ohatr'izao izy manao ohatr'izao iny zareo a de atao ohatr'izao De atao ohatr'izao le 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 vody de le anankiray avy afara manao an'izao. Inona moa zany no tena pasina? Le avy afara manao an'izao, manao an'izao. De io manao an'izao aloha, tsy haiko, ohatrohatr'izao angamba le izy iny, ohatr'izao. De avy eo amizay de atao an'izao. Inona le le tiana avoaka? De avy eo koa misy an'le hoe manao an'izao zany le tongotra ato zany de ay ay zao moa ay ohatr'izao moa le izy de atao ohatr'izao le tongotra ato. Raha tsy zay de ny anankiray ny anankiray eto aloha eto manao zesizesy teo zany de anankiray ato aoriana ato manao an'izao manao an'izao Mampihetsehetsika vody zany anakiray eto de anakiray mody mody miditra miditra eto aloha eto a de manao le zavatra ataony eo zany izy de anakiray ato aoriana ato zany i manao an'izao de miala kely miala kely le anakiray le anakiray eo aloha de le anakiray ato am'izay zany manao an'izao mihetsika vody eto de avy eo de mihodina de manao an'izao de manao an'izao de de avy eo de misy manao an'izao tampoka tsy azoko le izy tsy azoko De misy koa isan'izany ahoana moa maninona amin'ny lela eto ein manao an'izao atao an'izao eto amin'ny lela eto de de avy eo am'zay atao ohatr'izao le nono atao ohatr'izao de misy moa zany mampidina an'le tanana aty mihitsy fa arakaraky le le olona io fa misy hoe atao ohatr'izao atao ohatr'izao tsy haiko na mifanaraka am'le hira le izy tsy haiko na ahoana fa ahoana fa eto zany atao hoe Zao aloha atao am'zao ny eto am'le reto de de avy eo am'zay a atao ohatr'izao am'le nono eto. Tsy azoko. Inona fihantsiana, fihantsiana ny lehilahy ve le izy sa inona nefa ny vehivavy efa manambady sy efa efa mba tsaratsara inona moa zany tsaratsara fari-piainana ihany no tena betsaka manao an'le izy. De avy eo a Fa zavatra azo lisany dinihina, lisany bandy, diniho tsara ange a. Rehefa ny sipa manao an'izao, manao an'le, manao selfie ohatr'izao, izy manao hoe anao tiako bebe, ah tsy anao niany, zao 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 zao, manao ohatr'izao iny a. Fa jereo tsara ny masony, jereo tsara ny masony zareo a, fa le le sary le nono, le nono no jereny. Rehefa manao ohatr'izao iny, atao akaiky be ohatr'izao iny, io moa zany efa angamba ny amin'izao fotoana izao angamba ny ny dokotera angamba efa tokony hahatsikaritra hahatsikaritra amin'ny inona moa zany statistique hoe be dia be ny marary lamosina ny ny vehivavy nanomboka nisian'ny Facebook sy TikTok satria zareo ary manao selfie zareo manao ohatr'izao. Io moa zany efa hita tale zany le le manao ohatr'izao zany hoe tsy fa hoe te hampiseho an'ity fa le izy le le inona le tanjona inona le tanjona satria jereo lisany tsara mandehana lisany amin'ny tiktok a de jereo a le masony fa eo am'le le nono no tena jerena am'le izy ka. Any angamba no tena fandehan'ilay izy fa misy zavatra tiana ampitaina. Zareo koa moa mieritreritra fotsiny hoe hoe tsy kobontsika le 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 zavatra tian-dry zareo atao an, amin'ny sasany. Fa misy aloha tsy koboko mihitsy hoe inona no dikan'ilay hoe manao an'izao iny. Manao manao an'izao iny. Iny le tsy koboko, tsy koboko hoe inona. Na le hoe manao ohatr'izao iny, manao ohatr'izao iny de le le tongotra atao an'izao, tongotra atao an'izao. De ny sasany misy kobo ihany, misy kobo ihany ohatrany hoe matoritory zareo, matoritory amin'ny fandriana ohatr'izao zareo an, de de manao décolleté be de de le nono zany afipetaka ohatr'izao amin'ny fandriana eo, matoritory amin'ny fandriana. Izy izy miaraka avy anie mitovy daholo le izy e, matory ambony fandriana ohatr'izao de de le nono atao ohatr'izao, iny ndray efa efa kopikopeny, efa kopikopeny tsika amin'iny. De misy zavatra mampikopy, ny mampikopikopy antsika koa. Lasa daholo indray manao inona moa zany manao fitness fitness indray zany zao no tena feeling feeling fa le fitness amin'io tsy tsy andeha hikotrana tena dia angamba ny tena marina fa manao an'le juste corps iny zany manao juste corps iny a de comme par hasard comme par hasard ohatr'izao foana le le position rehefa na milanja ino moa zany Manao étirement na milanja fonjam-by. De io milanja fonjam-by io tsy azo atao tsy haiko ohatr'izao position na ahoana fa tsy maintsy atao ohatr'izao. De de le vody iny zany a atao boribory tsara am'le écran. De za mieritreritra hoe hoe mampiasa trépied ve zareo am'le le inona moa zany le maka sary an'le izy. Tsy mampiasa zareo satria mihetsika le écran manaraka de raha ohatra manaraka zany de tenenina mihitsy ve zany le le mpaka sary hoe le vodiko no alaina sary. Eo zany tena hoe ahoana ny fiteninao amle olona? Zareo samy sipa angamba sa hoe na samy sipa tsy mahamenatra ve zany hoe hoe alain-dry tsara lay le vodiko le tena le boribory be iny, za hody mibata poids, ah sahirana be ny amle poids, hum atao le poids de de le vody iny atao ohatr'izao. De any moa manao flexion zany sao de ataon-dralahy capture eto indray fa za tsy hanao an'le position fa ataoko ataoko profil le izy, le izy a mampita ohatr'izao zany am'le le fonjam-by de ah zao de manao ohatr'izao. De le caméra zany anatin'le vody mihitsy iny ndray zany a tsy mila expert fa tonga de fantatsika ina tena tanjona de iny de mamono tena ary de misy an'le mametraka an'le anona eto manainga le paosy zao manainga an'le paosy zao de avy eo a zay position rehetrarehetra mampihitatra an'io vody io a izay foana tsy maintsy atao am'le izy fa tsy haiko le Le inona moa zany le fitness, le musculation an, iny koa moa ilaina koa moa iny satria ilaina amin'ny ery papa saosy tsy ilaina intsony le mankany Ankatso mianatra amin'ny université amin'izao fotoana izao fa isan'andro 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 mikotrana foana tsara vatana de mety zay mihitsy le izy e, de manaraka papa saosy iny ein. Zay ny fandehan'ilay izy fa misy de tena tsy azoko mihitsy ary am'izay koa le le tiktok de tsy azoko mihitsy fa de ohatran'ny ohatrany ohatr'izao ohatrohatrohatra zany daholo de tsy mankaleo isan'andro isan'andro de tsisy afa-tsy zay isan'andro isan'andro.